Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio Adventista iraisany pirenena, miaraka amin'ny feo fanantenana. Izay manako any ho any, ny radio maneran-tany, ilay feon'ny fanantenana mitondra tokiazava. Indray andro raha mbola teny an-tsaka ny andro omby, ity tovolahy kely anankiray niaraka tamin'ny rahabeny dia variana izy nandinika ny manodidina azy. Zavatra anankiray nefa ny tena nahasarika amin'ny mason'ilay zazalahy kely. Tsikariny fa nisy zavatra kely ny kiraviravy teo amin'ny taon'ny hazo kely anankiray, dia nidoniany akaikikaiky kokoa izany. Taitra no sady faly ilay tovolahy kely raha nahita fa indro ny hetsika ilay zavatra ny kiraviravy, ka niantso antso mafy andray beny izy mba hiaraka ijery izany aminy. Dia nojerena ka tsy inona fa ay lolo kely fohy ivoaka avy tao anatin'ny akorany ity zavatra ny kiraviravy ity. Rehefa iny ivoaka ao anatin'ny akorany iny anefa ilay lolo kely, dia hita ho tena sahirana mafy mihitsy. Dia hoy ilay zazalahy kely tamin'indray beny hoe, dadabe ô, mampalahelo izy fa aleo ampiko mba ho tafavoaka ao anatin'io akorana io. Dia namaly an'ilay zafikely ngai be ka nanao hoe, tsy mety anaka, fa raha vo ampinao io lolo kely io hivoaka avy tao anatin'io akorana io dia ho faty vetivety izy, satria io no anjara asany, tsy maintsy ataony. Hitanao, io izy miady mafy io mba hivoahan'ny elany, hoy ihany dadabe ny nanazava. Na dia mety ho ela sy mafy aza ny anaovan'io lolo kely io izany, dia hanampy azy ny fanaovan'izany samirery, satria izay no hahatonga azy hitombo sy hatanjaka tsara avy eo. Izay no nanaovan'Andriamanitra azy. Eny ry mpiaino namako, tahaka ity lolo kely ity kosika, mety ho sarotra ny lalana diavinao, mety ho sahirana ianao, saingy ianao rery ihany no afaka hioatra na handresy izany. Tadidio fa ianao rery ihany no afaka misafidy na mpiasa na tsy, ka ampikopaka ny elatrao ahafahanao manidina. Tsy misy afaka hanao izany ho anao, fa kosa ilay Andriamanitra izay namorina asa ianao ihany no mahafantatra ny momba antsika tsirairay, ary afaka manampy antsika amin'ny antsipiriany andalo sy hiatrika ny toejavatra toy izany. Ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tian'Andriamanitra, dia izay voantso araka ny fikasana raha teo. Romanina toko fahavalo andinyny fahavalo amby roapolo. Ny teny ny baiboly hanisan'andro mofonaina, raiso ao ampo fahazamalaina, fatomotrany andro iza. Tovendo tini tumpo aneiana vau vau samaraina ne fanin zampuni izani nupuru fulei be kaza mitaraina eire zuzani di Nifiti avani lebe, nunu tafini.
Radio Feo Fanantenana. Alasarony faminaninny baiboly. Fianarana mitohitoy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny baiboly no manin'ny radio advantista iraisan'ny pirenena na ny feo fanantenana ho anao. Tsy maintsy ho vitain'i Jesosy hatramin'ny farany ny asa efa natombony ho famonjenantsika. Vonina ve ianao hanaraka ny famaranana ny asam-pamonjena lehibe indrindra teo amin'ny tantarany tany dia ny fiavian'i Jesosy indray hamongotra ny fahotana sy ny vokany rehetra? Andao ahoana ny fomba hiavian'i Jesosy indray eny amin'ny rahaon'ny lanitra? Tena ilaina ve ny hahafantatra izany sa rehefa tia azo fotsiny sy manao ny tsara dia ampy izay? Famelabelarana ratsoratra masina atolotro ny fohiben'ny radio advantista iraisanpirenena na ny AWR no manika miotmann filolefitry ny AWR. Ny namanao Eliandry amin'ny tantsono an'olotra izany amin'ny teny malagasy. Misaotra anao manaraka tsy tapaka ity famelabelarana alasaron'ny faminanian'ny baiboly ity. Miaraka aminao hatrany ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantso.
mety vao izao angamby ianao no manaraka n'ity famelabelarana ity a, mahafaly anay zany ary misaotra anao miaraka aminay eto. Fa raha tianao raha sitrakao dia tianay ny vavaka ho anao dia mba hampafantaro anay ny anaranao ny toerana misy anao. Dia takan'izany koa raha misy fanamariana na fijoroana vavolombelona tiana hozaraina, raisoary reto laharana telefoninay reto andefasanao an'izany: 034-06-787-62 032-75-379-74. Hiaraka hivavaka ary sika mialohany hidirantsika amin'ny aloha hevitra amin'ny tianio ity. Raha ny asany an-danitra, misaotra anao izay noho ny fahafahanay manohy indray izao fiarah-mianatra izao. Nosoratanao ny fahamarinana, navelanao hozaraina, nataonao ho fantatry ny olona rehetra, ho vavolombelona ny firenena rehetra, dia ho tonga ianao. Tsy tianao tsy hisy hahafantatra ny marina, fa mba halala ny marina ny rehetra milohany handraisan'ny fanapa-kevitra hanaraka izany na tsia amin'nykahalalàna. Mangataka ny famelan-keloka feno avy aminao aho milohany hidiranay amin'ny loha hevitra amin'ny tianio ity. Anao ny teny tompo, fitaovana ihany izahay, ka dia mangataka anao izay ny fananao masina no hitaridalana ary ampisokatra ny maso-panahanay rehetra ahitanay ny marina voasoratra ao amin'ny teninao izay nataonao fantarinay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mino aho fa efa miaina eo akatoko ny andro farany isika, miaina amin'ny vanim-potoana miloha indrindra ny fiavian'i Kristy fanondrony. Rehefa mahita ireo famantarana samihafa ny tanysain'i Jesosy isika mandinika ny zava-misy, dia marina tokoa izany. Mba hiarovana antsika amin'ny endrika fisandohana rehetra izay efa nampitandreman'i Jesosy antsika miloha, dia ilayntsika tsirairay mihitsy ny mianatra ireo toejavatra nolazain'i Jesosy fa iseho mandritry ny fotoana hiaviana indray sy izay iseho aorianan'izay. Raha tena ti azy ianao dia tianao ny hahafantatra ny momba azy, tianao ny hahitany hoe inona ny zavatra nolazainy, tianao ny mamerimberina ny mamaky an'ireny. Ankoatr'ireo izay efa ny anarantsika teto tsara ho fantatsika mikasika ny fiavian'i Jesosy, dia ireto fitrangan-javatra manaraka ireto no tsara fantarintsika manokana rehefa ho tonga Jesosy. Voalohany a, dia voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko fahenina andiny fa efatra ambe folo. Apokalipsy toko fahenina andiny fa efatra ambe folo manao hoe: ho lasa tahaka ny taratasy voahorona ny lanitra ary ny tendrombohitra sy ny nosy dia nafindra ny ala tamin'ny fitoerany. Isy fikorotanana lehibe ampikoro ny tany, isy ororotany mafy izay hanozongozona nyity planeta ity, ary isy tendrombohitra sy nosy izay hifindra toerana arak'izay voalaza teo. Manaraka an'izany a, ireo olo-marina maty rehetra dia atsangana. Lay Jehovah Andriamanitra namorona sy namonjy antsika ihany manana an'izany fahefana hanangana amin'ny maty izany. Efa ndresantsika teo aloha ny amin'izay fa saingy tsara ny hamerenana azy eto. Hoy ny apôstôly Paoly ao amin'ny Tesalônianina voalohany toko fahefatra andininy fahenina ambin'ny folo. Tesalônianina voalohany toko fahefatra andininy fahenina ambin'ny folo: ka izay maty eo amin'i Kristy no hitsangana aloha. Izay maty eo amin'i Kristy no hitsangana aloha. Ireo rehetra izay mandry ao amin'ny fasany dia handre ny feon'i Kristy tahaka ny feo trompetra hamoa azy ireo amin'ny fiainana mandrakizay. Ka ireo izay maty tao amin'i Kristy no hitsangana aloha. Ny hoe maty tao amin'i Kristy dia averina ihany dia ireo olona nanolo tena hanao sitrapony ary nanaiky azy ho mpamonjy ny tenany manokana talohany nafatesany. Ka aza mangatakandro hanolotra ny fiainanao azy fa tsy tompony ampitso isika. Ny toejavatra fahatelo hiseho raha tsarontsika tsara ny lesona ny anarantsika dia ireo izay marina ka mbola tratra velona dia ovaina mba handray ny tsy fahafatesana mandrakizay. Ny hoe marina eto a, dia izay hamaritan'Andriamanitra azy fa tsy hamaritantsika azy. Araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe tsisy marina isika na dia iray akory aza. Ao anao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fa fito ambin'ny folo andiny fa fito ambin'ny folo: manamasina azy amin'ny fahamarinana
ny teninao ny fahamarinana. Tsy misy afaka mamaritra ny fahamarinana ivelan' izay. Dia nahoana indray ireo ratsy fanahy mbola velona? Tsy avela ho velona eto an-tany izy ireo, efa mivoaka ny didim-pitsarana fa dia ho aringana izy ireo. Fa milohan'ny andringanana azy dia izao nyvoalaza amin'ny apokalipsy toko fahinandiny fadimymbefolo, apokalipsy toko fahinandiny fadimymbefolo: ary ny mpanjaka ny tany sy ny lehibe sy ny mpifiarivo sy ny mpanankarena sy ny lehilahy mahery mba amin'ny andevo rehetra sy ny tsy andevo rehetra dia nihery tao amin'ny lavaka sy tao amin'ny vatolampy eny an-tendrombohitra. Nahoana tsy zakan'izy ireo ny fanatrika amin'ny voninahitr'Andriamanitra? Eto izany a dia mazava tsara fa na mpanankarena na mahantra na olo-malaza toy ny mpitondra teo amin'ny fiarahamonina na tsia, izany hoe sokajy sy ny karazan'olona rehetra, dia samy hita ao anatin'izany daholo. Nahoana moa izy ireo no hiery? Satria efa fanaony anie ny mandositra ny antso alefan'Andriamanitra tamin'ny fomba rehetra, dia nolavi ny hatrany izany. Nanapena ny sofina mihitsy aza ny antson'Andriamanitra nalefa taminy, satria manatsafidy handahany izany izy, saingy tsy zony kosa ny safidy izay tsy maintsy ho vokatra izany rehefa tonga Jesosy. Antson'Andriamanitra no lefeto, fa izahay dia fitaovana fotsiny tahaka ny fitaovana rehetra, fa azontsika marinina tsara amin'ny tenin'Andriamanitra izay rehetra ambareto. Satria na ny mpitory ny filazantsara koa azany dia tafiditra ao anatin'izay mbola hanaovana antso, izay le hoe fitaovana ihany izahay, fa Jehovah no miantso, miantso ahy, miantso anao. Sanatria ny vavany mety ho betsaka ny mpitory ny filazantsara izay lasa fitaovana fotsiny fa tsy mandray ny afatra alefan'Andriamanitra ho an'ny tenany, dia tsy maintsy ho very koa izy raha manao an'izany. Amin'ny fotoana izay hiaviany Jesosy indray ny amin'nyrao ny lanitra, dia hiariary ny fitsaran'Andriamanitra ny fony ny olona tsirairay, ary marina ny fitsarany. Izay nivakintsika teo ao amin'ny apokalipsy toko fa enina sy amin'ny toko hafa koa dia maneho mazava amintsika fa rehefa ho avy Jesosy dia tsy hisy famindrapo fanondrontsony, tsy hisy fotoana hafa azo ararotina fanondrontsony. Rehefa ho avy izy, ireo ratsy fanahy mbola velona dia haringana. Hianarantsika eto amin'ny manaraka ny tsipiriany mikasika an'izany. Aza dino izay fotoana izay. Ny zavatra hitranga manaraka dia ity: ireo olo-marina rehetra, na ireo izay natsangana tamin'ny maty, na ireo izay mbola ho tratra velona, dia samy hakarina hitsenan'i Kristy eny amin'ny rano lanitra. Izay ny fahamarinana efa niarahantsika nianatra teto ara-baiboly. Miverimberiny imbetsaka ny famaritan'ny soratra masina ny fomba fiderahan'ireo olom-boavonjy an'i Jesosy, izay nandrasa ny hatry ny ela, nahazony latsa sy eso mihitsy aza, efa nizatra ny nifandray am-ponoana akaiky tamin'i Jesosy hatrany hatrany mantsy izy ireo, ary amin'ny farany dia hoentiny miaraka amin'ny any an-danitra mihitsy. Eto isika dia hiaraka hijery fiheveran-diso malaza anankiray izay tokony ho fantatsika tsara mikasika ny fotoana hiavian'i Jesosy, izay afangaro ny olona sasany amin'ny fomba hiavian'i Jesosy. Ny fotoana hiaviany dia afangaro ny olona amin'ny fomba hiaviany. Ny Baiboly dia milaza fa Kristy dia ho avy toy ny mpangalatra. Andeha hamaky teny vitsivitsy mikasika an'izany isika ny ao Petera faharoa toko fahatelo andiny fahafolo ny voalohany. Petera faharoa toko fahatelo andiny fahafolo: fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo, ary amin'izany ny lanitra dia ho lasany firimorimoana mafy. Ny andiny anankiray manaraka dia ao amin'ny Matio toko fefatra amroapolo andiny fahatelo ambefapolo, Matio toko fefatra amroapolo andiny fahatelo ambefapolo: nefa aoka ho fantatrareo izao, raha fantatry ny tompontrano ny fiambenana amin'ny alina izay hiavian'ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny tranony ho tamina. Ny fanontaniana mipetraka dia izao: movy ireo teny ireo miresaka ny fomba hiavian'i Jesosy sa ny fotoana hiaviany? Raha manohatra ny fiavian'i Jesosy ho toy ny fiavian'ny mpangalatra ny Baiboly eto, dia miresaka momba ny fotoana tsy ho ampoizina izay hiaviany, fa tsy miresaka ny fomba hiaviany. Samy hafa tanteraka ireo a. Aka ohatra isika: movy ny mpangalatra hanao antso avy aminao hoe itia fa ho avy miomana, fa angalatra ny fanananao rehetra aho afakadiny ray. Tsia, ny tian'Andriamanitra ambara amintsika izany dia izao hoe
ho avy amin'ny fotoana tsy ampozontsika izy hangana sy vetivety. Mialatsiny raha ilazanyity tantary ity aminao a mba atakaranao ny tiana olazaina. Teo anelanelany taona 5/17 sy ny taona 2/4 nga Stéphane Breitschweiser, frantsay izy ity, mpandroso sakafo sy mpahaizavakanto, dia nangalatra karazan-javatra mihoatra ny 2,000 isa tao amin'ireo tranombakoka fitehirizana zavakanto sy lapa maro manerana any Eoropa. Ny sasany amin'ireo manam-pahefana dia nanombana ny totalimbidy nialatra nataony izay mahatratratra any amin'ny 4 miliara dolara amerikanina. Ngai Breitschweiser dia nilaza fa ny antony nanosika azy nangalatra dia resaka artistika tsotra fotsiny izao, ary dia tsy nisy namidiny tokoa ireo zavatra rehetra nangalariny, na dia maro aza nefa nompoteny reniny rehefa fantany fa nisamborona ny zanany. Nahoana ny tsitratra mihitsy Ngai Breitschweiser? Efa nikajy miloa ny ora angalarana izy mba tsisy hanampoany izany. Na ny tranombakoka, na ny mpitahiry zavakanto, na ny lapa, dia tsy nisy nanampo ny fotoana angalarany. Ohatra ihany izay, rehefa ho avy tampoka tahaka ny mpangalatra ny alina Jesosy ny fotoana tongavany resahana eto, dia tsisy hanampo ny fotoana tongavany izao tontolo izao. Zao mantsy mivoalaza ao amin'ny Matitoko 24:30. Fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy malala na dia ny anjelin'ny lanitra aza afa-tsy ny ray ihany. Famantarana nonomeny fa tsy nanondro daty na volana na andro izy hoe amin'izao hano tonga, ary natao ahasoantsika izany. Nahoana moa no tampoka amin'ny olona ny fihevine? Zao ny voasoratra ao Matitoko 24:17-18. Fa tahaka ny tamin'ny androny Noa dia ho tahaka izany koa ny fihaviany zanak'olona. Fa tahaka ny tamin'ny andro fony tsy mbola tonga ny safodrano, ka nihinana sy misotro ny olona ary napaka bady sy namoaka ny ampakarina mandra-piavy ny andro izay nidiran'ny Noa tao amin'ny samby fiara, ary tsy fantany izay nandringana ny olona rehetra, dia ho tahaka izany koa ny fihaviany Jesosy. Tsy milaza akory ny Baiboly hoe aza mapaka bady tsony, na aza mianatra tsony, na aza miasa tsony, tsia. Fa raha zavaina amin'ny teny hafa dia izao: na inona na inona taonao amin'izao fotoana izao dia aoka hiambina, satria efa mazava ny famantarana rehetrany. Mba tsy ho variany ary ho vonona fotoana rehetra, na ny ampianarana ianao, na ny an-tsaha ianao, na eo ampanomanana fanambadiana ianao, na aiza na aiza, fa ho avy tampoka izy. Mila miomana fotsiny ianao. Ny Baiboly dia tsy mampianatra fa ho avy mangingina tahaka ny mpangalatra izy, tsy izany mihitsy, fa nylazainy dia hoe ho avy tampoka tahaka ny fiavy ny mpangalatra izy. Ny fotoana tampoka hiaviany izany resahana eto, fa tsy ny fomba hiaviany izay efa nianarantsika teto. Izao ny vakitsika ao amin'ny Matitoko 24:20. Afatrafatra nataon'i Jesosy amintsika ity. Matitoko 24:20. Koa miomana kosa ianareo, fa amin'izay ora tsy ampoizinareo no hiaviany zanak'olona. Amin'ny ora tsy ampoizinareo, izay ilay fihaviana tampoka tahaka ny mpangalatra. Mazava ny hafatra lefa amintsika eto. Mila miomana mandrakariva ianao, mila miomana mandrakariva, mila miomana mandrakariva isika, satria tsy fantatsika hoe raoviana Jesosy no iverina. Rehefa mantarana dia mazava eo ny lohantsika kosa, fa tena eo ampiandrasana an'izay fiaviany tampoka izay isika. Dia hoana indray ary ny amin'ilay teny hoe ny anankiray ho raisina, ny anankiray avela. Efa nahenao an'izay ianao ao amin'ny Lioka 17:30, misy an'izay ao amin'ny ten'Andriamanitra, ao amin'ny filazantsara. Lioka 17:30, izao nolazainy: isy roa vavy miaraka amin'ny totovary, ny anankiray ho raisina, ny anankiray avela. Inona ny tianyity andinin'ity ho lazaina amintsika? Milaza ve izany fa ilay anankiray dia ho avela, avela ho velona eto an-tany, ary ny anankiray kosa entina an-danitra? Tsia, izany mantsy ny fiheverana malaza momba ny fanambarany io indray.
saingy tsy izany no ambaran'ny soratra masina. Zao ny vakitsika o Lioka 7:15. ary tahaka ny tamin'ny androny Noa dia isy toy izany ko amin'ny andro ny zanak'olona. Ny hevitra izany dia izao, amin'ny fiavian'i Kristy efa androny a dia isokajin'olona roa tahaka ny tamin'ny androny Noa. Ny sokajy anankiray a dia ho vovonjy velona tao anatin'ny samby fiara, ny anankiray kosa dia natelin'ny rano ka maty. Dia toy izany Jesosy ny teniny eo amin'ny 5:20, ary tahaka ny tamin'ny androny Lota koa. Izay nolazainy, tahaka ny tamin'ny androny Lota koa. Inona ary no nitranga tamin'ny androny Lota? Misokajy anankiray nentina nivoaka ny tanàna dia avotra soma tsara. Tsarontsika Lota sy ny fianakaviana izay. Ny iray kosa dia levo ny afo tao an-tanàna. Tsy nisy deuxième chance intsony, tsisy famindrapo fanondrony intsony. Isokajy roa koa alohan'ny fiavian'i Jesosy. Ny iray ho vovonjy dia akarina eona amin'i Kristy, ary ny iray ho very dia avela ho faty. Ny Apokalipsy dia maneho mazava ny sokajy ireo io amin'ny fiavian'i Kristy fanondrony. Dia ireo izay tian'i Kristy, maniry mafy ny ahita azy, sy ireo izay matahotra ny fahatongavany ary antso ny vatolampy mba hienjera aminy. Izao ny voasoratra amin'ny Apokalipsy 5:17-17. Inona no ataon'ireo izay tsy mety nandray ny antso nataon'Andriamanitra taminy? Izao no antsoantso ataon'izy ireo amin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy: mienjera aminay ka feno izahay amin'nytavanilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy amin'ny fahatezeran'ny zanak'ondry, fa tonga ny andro lehibe ny fahatezeran'ireo, ka iza ny mahajanona? Mampalahelo anie izany. Tsy nanome voninahitra azy ho mpanjaka ny voninahitra ao anatin'ny fony ireo olonareo teo amin'ny fiainany, dia tsy haniry ny ampisatro ka satro boninahitra azy koa ho mpanjaka an'izao rehetra izao mihitsy, satria izay no ahitanan'i Jesosy rehefa ho avy indray. Dia hirifatra andositra izy ireo, matahotra, hiantso ny vatolampy sy ny tendrombohitra hienjeraminy, izany hoe aleo ny maty. Rehefa manazava mikasika ny fiavian'i Kristy fanondroany ny Baiboly, dia iray amin'ireo fitaka lehibe ny hoe hisy avely eto an-tany ka homen'Andriamanitra famindrapo fanondrony aorianany fiavian'i Jesosy. Fahatsoana izany, hevitra izay namidy ny devoly izany lainga izany, hamitahana ny olombelona, hanafoanana ao an-tsaintsika ny mpilanin'ny famonjena mazava sy hahatongan' izay mino an'izany ho voafitaka dia hangatakandro. Izao mantsy ny fiheveran'izy ireo hoe mbola afaka manemotra ny fotoana amonjena Jesosy aorianan'io fotoana hiaviana io. Fitaka lehibe izany, tena tsara baiboly izany, ry havana. Voalaza mazava amin'ny tenin'Andriamanitra fa tsisy fotoana fanondrony azo araraotina hibebahana intsony aorianan'ny fiavian'i Jesosy. Ary ho antsika izay velona amin'izao fotoana izao, aza miandry ny fiavian'i Jesosy vao hibebaka, satria amin'ny andro avelomantsika ihany ange no afantsika manao an'izany. Izao fotoana avelomanao izao ry havana, ny tsy maintsy hanapahanao hevitra matotra momba ny famonjenanao. Ahoana hoy Jesosy? Tahaka ny tamin'ny androny Noa. Mba fantatrao ny zavatra niseho. Rehefa nakato ny anjely sy nasiany tombo-kase ny varavaran'ny samby fiara, dia nanomboka nilatsaka ny orana. Dia nanomboka teo, tsy nisy afaka niditra tao anaty samby fiara intsony ny olona mba azo fiarovana, na dia nihikika farak'izay mafy indrindra azy izy ireo. Na mafy toinona aza ny fandondonan'izy ireo ny varavarana, dia vitatreo ny famindrapo. Tsy nisy famindrapo fanondrontsony. Dia ho tahakan'izany koa rehefa mahita an'i Jesosy tonga any amin'ny rahony ianao, dia hitondra ny vali ny fitsarana mahakasika ny tsirairay izy, satria efa voatapaka mialohany io anjarany tsirairay mandrakizay milohany hidinany etỳ an-tany. Tsy afaka hijery an'i Jesosy ianao rehefa ho tonga izy ka hiteny hoe ha, ah, hitako maso mihitsy izy zaoko ka mino azy amin'izay aho. Tsia, efa tara loatra izany fanapa-kevitra izany amin'izay fotoana izay. Ka miangavy ianao izy, aza mangatakandro. Fidio Jesosy, aza miandry ny ampitso, satria tsy tompo ny ampitso isika. Ary rehefa manao izany safidy izany ianao, dia ho mamy valim-piti omeny ianao izay tsy ho azonao sary an-tsaina velively. Andeha ho jerentsika izay efa naseho ny Baiboly ny amin'izany valim-piti omeny izany, ary izay nampahafantariny antsika ao amin'ny teniny ihany
no resahantsika fa tsy hamorona zavatra afa isika. Hoy Jesosy eo amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo andiny faharoa sy ny fahatelo. Jaona toko fefatra ambin'ny folo andiny faharoa sy ny fahatelo. Fa andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, dia ho avy indray ka andray anareo any amiko, ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Mazava izany a? Mino an'izany ve ianao? Jesosy no teny an'izany. Ny mpanjaka an'izao tontolo izao dia maniry ianao hiaraka aminy mandritry ny mandrakizay. Izany no antony hiazonany ny rivotry ny ady amin'izao fotoana izao. Satria tiany isika rehetra mbola hanana fotoana hanaovana safidy mazava tsara hiverenana aminy na tsia. Averina ihany fa tsirairay ny famonjena. Tsy afaka miditra amin'izany ny fiangonana misy anao, na fiangonana inona na fiangonana inona. Tsy afaka miditra amin'izany ny mpitondra fivavahana na iza na iza. Manamora fotsiny ny fahafahanao mahalala ny fahamarinana ara-baiboly sy hahatonga anao andray ny famonjena ny fiangonana sy ny mpitondra fivavahana. Fa na izy koa aza mbola anisan'izay ho tsaraina. Fa karakarao ny fifandraisanao manokana amin'andriamanitra, manasanao hifidy ny ovonina amin'ny fiavian'ny fanondrony, fidion'ny lanitra. Isan'andro Jesosy dia maniry olona anankiray hafa indray hanolo tena ho azy. Olona anankiray hafa indray hinoko fa ianao io indrindra izany. Mampatsiaro ahy tantara marina ny amin'ny vonjiaina nataona miaramila anankiray antsoina hoe Desmond Doss izany. Efa nandre mikasikazy angamby ianao fa malaza izay anaran'izay Desmond Doss. Kristianina Adventista mitandrana ny andro fahafito izy ity. Fa saingy tsy amin'ny anarany fotsiny fa tena lehilahy sanyjory tamin'ny fanapa-kevi no an'andriamanitra teo amin'ny fiainany manokana. Tao Okinawa izy nandritry ny adiny sy ny ramandrika tamin'ny ady lehibe faharoa, ary nahavonjy miaramila izay naratra hatrany amin'ny 5-70 isa. Kanefa sady tsy nitifitra izy tamin'izany a ny tsy nitondra fitaovam-piadiana hafa fa nanao ny asan'ny mpamonjy voina. Tamin'ny mahampitsabo ny tafika azy a dia izy rery no nibatan'ireo maratra avy eo ambadiky ny faritra nisy ny fahavalo. Nambakivaky tamin'ampasahina ny fefy nitifitra vary raraka izy raha nitatitra an'ireo miaramila ireo tsirairay. Nisy fotoana izay nampaharatra azy satria nipoahan'ny grenady vokatr' izany, saingy narovan'andriamanitra kosa ny ainy. Natoko tamin'andriamanitra Desmond ary nijoro vavolombelon'ny toetrany natao anatin'ny ady mahatsiravina aza. Nandritry ny vanim-potoana rehetra dia nanana mahery fo, azo ny anteherana hatrany an-trany ho tena vavolombelony andriamanitra tahaka andry Desmond Doss. Mba fantatro moa vavaka ataony isaky ny manao vivery ny aina izy hamonjy miaramila maratra anankiray. Izao ilay vavaka: Jesosy io, omeo miaramila anankiray hafa indray aho, azoko vonjaina. Omeo miaramila iray hafa indray aho, azoko hovonjaina. Tiako ny vavaka nataony Desmond. Andosa ny vavaka isika isan'andro hoe eny isan'ora isa minitra mihitsy hoe Tompo, miangavy ianao aho mba omeo olona iray hafa indray, olona iray hafa indray hanaiky ny famonjena tolotra ho azy ho any an-danitra. Amen. Rehefa mijery an'ireo voalaza amin'ny Apokalipsy toko faraky amin'ny 20 sy ny faharoa amin'ny 20 isika, Apokalipsy toko faraky amin'ny 20 sy ny faharoa amin'ny 20, dia ahasoary an-tsaina fa rehefa atsangana iona amin'ny tompo eny amin'ny habakabaka ary hoentina miakatra miaraka amin'ny any an-danitra, dia handalo an'ireo planeta izay ho zava-baovao amintsika. Rehefa tonga any an-danitra indray isika dia ho hitantsika koa ireo vavahady roa ambin'ny folo vita amin'ny perla goavambe ary ny fanorenany roa ambin'ny folo samy vita amin'ny vato sosarobety. Ahitan'ireo lalana tena volamena isika. Tsy mila karohana intsony izany volamena izany fa ho atao lalana azy. Izany rehetra izany dia voahodidi ny hazavana avy amin'ny voninahitr'Andriamanitra, satria tsy ilayntsika intsony ny masoandro sy ny volana amin'izay fotoana izay. Avy eo dia miazakazaka manatona ny loharanonaina isika izay mivoaka avy amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra, ary ahita hazo mamoa, hazo anankiray kanefa mamoa voa roa ambin'ny folo, ary ny fihinanana ny voanyio azo io dia ahazontsika ny tsy fahafatesana mandrakizay. Io ilay antsoina hoe hazonaina. Karazam-boankazo roa ambin'ny folo no mivoaka avy aminy. Goavana ilay tanàna masina ampandrosoana antsika. Efa joro tanteraka izy io
ny manda tsirairay a dia mirefy eo amin'ny 5-7 miles na 3-5 kilometatra ary ny olom-boavonjy rehetra dia tafiditra tsara ao anatiny avokoa. Nanomana ny fahatsarana mitsipiriany rehetra ho antsika Andriamanitra, tahaka ny nanomeza ny hatsarana vaovao ho an'ny vatantsika, izay hanana nofo sy taolana vatana salama tsy mety maty, mitovy amin'ilay mpamorona antsika, ilay tompontsika, ilay mpanjakantsika, dia Jesosy zokontsika. Ary arakaraka ny androson'ny andro dia hiariary hatrany hatrany amintsika fa tena tsy misy intsony ny olana, tsy misy tahotra anarany maso intsony tokoa any. Ary izany angeny mahatonga ny satana miezaka mafy mba hanao izay hahatonga antsika tsy ino an'izany rehetrarehetra izany, satria izy avy tany nadoboka tety ka ianao indray ve no andeha ho any isolo toerana azy? Tsy mety amin'izany, izany no mahadevoly azy. Raha sanatria mbola manana toetra mitovitovy amin'izany ianao hoe tsy mba misy olona tiako ho sambatra tahaka ana, mbola tahaka hahita ny fahafinaretana hitako a, dia avy amin'ny devoly izany toetra izany, fa angatao Andriamanitra hanalan'izany. Afinaritra ny lanitra ry havana, ho safinoniko ny hafaliana ao anatintsika isika izay hifampizarantsika amin'ny voavonjy rehetra, miaraka amin'ireo zanak'Andriamanitra nijoro azy hatramin'izay. Ireo nandresy miverimberina ao amin'ny bokyn'ny Apokalipsy ny hoe izay maharesy no andovan'izany zavatra izany. Ndikan'izany a, misy ady atrehany eto amin'ny fijoroana amin'ny fanarana an'Andriamanitra, izay maharesy no andovan'izany zavatra izany. Ahafaly manokana ny ahitan'ireo efa nandresy tahaka ny Enoka, ry Elia, Mosesy, Daniela, Josefa sy ireo maro hafa tsy voatanisa eto, fa ny tena hafaly indrindra dia ny fanatritava mivantana iresaka amin'i Jesosy, ary tsy antery fa ankafaliana no iarahantsika midera azy ary aradrariny izany tsy tonga tany isika raha tsy izy. Ndao ary jerentsika vetivety ireo an-dalateny vitsivitsy avy amin'ny ten'Andriamanitra hanananao an'ireo fampanantenana tsara rehetra ireo mikasika ny any an-danitra. Tena misy ireo perla goavambe henoene zao voalaza amin'ny Apokalipsy toko faraiky amin'ny 20:20. Apokalipsy toko faraiky amin'ny 20:20. Ary ny vavahady rombony folo dia perla rombony folo. Le vavahady mihitsy ny perla. Perla iray avy ny isam-bavady, ary ny lalambe teo an-tanàna dia tena volamena toy ny fitaratra mangano ano. Fantatrao ve fa ny fiforonan'ny perla anankiray a dia tena vokatra azo avy amin'ny fijaliana, raha izay no ilazana azy. Zavatra kely mampamirifiry izay miditra ny anatin'ny akorandrika, ary arakaraka ny ijaliana ilay bibikely no hanovany an'ilay zavatra mamirifiry izay miditra ho lasa vatosoa tena mahavariana antsoina hoe perla. Ireo vavady roambe folo anefa dia perla avokoa. Ny fidiranao, ny fidirako eo amin'izany vavahady izany ry havana dia fanomezan'Andriamanitra avy amin'ny fijaliana manokana tsy manapetra navela hiaretan'i Jesosy, satria tao aminy no nampiavana ny zavatra rehetra tamin'ny tenany, anisan'izay zaha sy ianao. Navela ny andray anjara tamin'ny ampahany kely dia kely mety ho zaka antsika koa isika, ary maro miaran'izany amin'izao fotoana izao satria tehijoro ny fahamarinana amin'ny ady atrehny ety an-tany, atonga antsika hanana an'ireo toetra sarobidy tena mahasoa antsika. Izao indray mivakintsika amin'ny Apokalipsy toko faraiky amin'ny 20:17. Apokalipsy toko faraiky amin'ny 20:17. Ary ny fanorenany manda dia voaravaka vatosoa samihafa rehetra. Ny fanorenana voalohany dia jaspi, ny faharoa safira, ny fahatelo kalkedona, ny fahefatra emerald, ny fahadimy sardonix, ny fahenina karneola, ny fahafito krizolita, ny fahavalo beril, ny fahasivy topaza, ny fahafolo krisopraso, ny fahairaiky ambin'ny folo hiankita, ny faharoambin'ny folo ametista. Andriamanitra eto dia tsy nampiasa afa-tsy izay fitaovana tena tsara indrindra tamin'ny fananganana an'ilay tanàna masina. Raha afaka mampifanaingina an'ireo vatosoa ireo ianao, ny iray izany a atao eo ambonin'ny iray hafa
dia hamoaka lokonavana tena tsara tarendrindra izany. Tena tompony hatsarana, tompony zavakanto anie ny pahary antsika. Ary tokony efa ho hitantaratra eo amin'ny fiainantsika izany. Tsy tompony fikorontanana sy ny zavatra ratsy Andriamanitra. Ny havana fampanantenana ny fototry ny tanàna masina. Izao angoa novakintsika eo amin'ny Apokalipsy 20:25. Apokalipsy 20:25. Ary tsisy alina intsony, tsy mba mila ny hazavan'ny jirona ny hazavan'ny masoandro intsony izy, fa ny tompo Andriamanitra no hanazava azy, ary hanjaka mandrakizay mandrakizay izy. Veloma teo izany resaka masoandro sy ny volana. Izao koa novakintsika eo amin'ny Apokalipsy 20:5. Apokalipsy 20:5. Ary izy naneho ahy ny onon'ny ranonaina, mangano ahy tahaka ny vato kristaly nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry teo fovoan'ny lalambeny. Ary teny an-daniny roa amin'ny ony dia nisy hazonaina mamoa voroambiny folo samihafa sady mamoa isam-bolana, ary ny raviny azo dia ho fanasitranana ny firenena maro. Voalohany a dia mario tsara ny fototry ny hazonaina izay eo amin'ny an-daniny roa amin'ilay ony izay mivoaka avy eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Ny raviny sy ny voany izany a dia mitondra fahavelomana tsy manapetra, manome hatanorana mandrakizay ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Asa raha vao marika eo fa efa hita tany Edena izany hazonaina izany, voalaza amin'ny Genesisy 3:20. Rehefa avy nanota Adama sy Eva dia tsy navely hikasika an'io hazonaina io, ary niroana hiala tao Edena. Fa izay maresy no andovany izany zavatra izany, anisan'izay hihinana amin'ny hazonaina. Nataon'Andriamanitra hiaraka onina amin'ny mandrakizay isika riavana. Ny tanàna masina dia nofinofo ny mpanao maritrano hoe anahoana re zany izy izany. Voalaza amin'ny Apokalipsy 20:15 izay naseho antsika. Apokalipsy 20:15. Ary ny tanàna dia efa joro, ka mitovy ny lavany sy ny sakany, ary nandrefo ny tanàna tamin'ny volotara izy, ka roa arivo sy ray alina stadio, mitovy ny lavany sy ny sakany ary ny ahavony. Ny tanàna fahiny a dia norefesina tamin'ny alalan'ny fivelarany manda any ivelany. Ny stadio a, raha mba hiezaka handrify azy izany tsika eto a, ny stadio anankiray a dia ray apahavalo ny maila, ny maila izany a refy anglisy, na ray soronjato faingo 80 metatra. Zay ny stadio anankiray izany, ray soronjato faingo 80 metatra. Izany hoe atratratra any amin'ny 4,000 kilometatra mahery ny refi ny manodidina azy, mahery ny 2414 kilometra. Mbola misy ambiny aotra 5 moa izany aorianan'izay. Ary satria efa joro izy ny manda tsirairay izany a, dia atratratra any amin'ny 3,050 kilometatra ny lavany, 603,5 kilometra. Araka nefa nivakintsika teo a dia ho efa joro tonga lafatra, mitovy alavana ny sakany rehetra. Tena midadasika be, mario ihany koa fa mitovy ny haavony, izany hoe mbola 3,050 kilometatra koa izany ny haavony, 603,5 kilometra. Any amin'ny 4,700 sienin'arivo sy roa alina sy roa hetsy kilometatra toradro izany ny abeny. Tena mivelatra izany a. Farafahakeliny dia tombanana ho 5,300 lavitra isan'ny olona afaka miditra ao an-tanàna. Eo amin'ny 7.8 miliara mahery eo no isan'ny mponina eto ambonin'ny tany amin'izao fotoana izao a, izany hoe mihoatra 5 eny amin'ny isan'ny mponina eran-tany amin'izao fotoana izao izany, dia ho tafiditra mora foana ao anatin'ilay tanàna raha mpidirinao. Izao ny voalaza amin'ny Korintianina voalohany 5:13-15. Korintianina voalohany 5:13-15. Fa ity mety loh ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahalovana, ary ity mety maty ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahafatesana. Vakitsika koa izay voalaza amin'ny Apokalipsy 20:24. Apokalipsy 20:24. Ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny maso, ary tsisy fahafatesana intsony, sady tsisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fefa lasa ny zavatra taloha. Ilay Andriamanitra mbola tsy nandainga ary tsy mahay mandainga no mampanantena antsika an'izany. Izao koa ny vakintsika eo amin'ny Isaia
toko fahefapolo andiny faraiky amin'ny telopolo. Fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso herikosa elatra no iakarany tahaka ny voromahery. Iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Ny karazam-pahalalana rehetra dia iroborobo amin'ny fahafenony. Mbola hianatra isika any, sombotsombony ihany ny fahalalana hitantsika ety na dia ny tsara indrindra aza, satria voafetra ny fahotana ny fivelarany saintsika. Na izany aza dia tsy andreraka ny saina velively na ampihena ny hery ny fanovozam-pahalalana izay ho raisintsika any. Ny fahaiza manao tsirairay dia hitombo sy hivelatra ara-dalàna. Hamaky andiny anankiray amin'ny soratra masina isika izay ampahafantatra antsika fa izay nampahafantarina antsika momba ny any an-danitra ary nolazain'ny ten'Andriamanitra teo ny santionany dia mbola nofinofy ihany no ahatakarantsika ny mety ho endrika izany. Arak'izay voalaza amin'ny Korintianina voalohany toko faharoa andininy fahasivy. Korintianina voalohany toko faharoa andininy fahasivy izay mivaky tahaka an'izao. Faraka min'ny voasoratra hoe izay tsy mbola hitany maso ary tsy mbola reny sofina naniditra tao am-pon'ny olona na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay ti azy. Ifankahitany daholo ny mahery fon'Andriamanitra rehetra. Izao nyvakitsika ao amin'ny Matio toko fahavalo andinin'ny faraiky ambin'ny folo. Matio toko fahavalo andinin'ny faraiky ambin'ny folo. Ary lazaiko aminareo fa maro ny avy any an-tsinanana sy ny any andrefana no tonga ka hipetraka hiara-mihinana amin'ny Abrahama, Isaka ary Jakoba any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Renao ve izany? Hiary hipetraka amin'ireo olo-malaza amin'ny finoana tamin'ny fotoana rehetra isika. Ireo mahery fon'Andriamanitra avy amin'ny vanim-potoana rehetra dia ho hita eo avokoa. Ireo olon'Andriamanitra voatantara amin'ny Baiboly izay mbola vaky teny no alalantsika azy amin'izao fotoana izao dia hiaona amintsika avokoa. Tenin'Andriamanitra dia nilaza fa hamboly isika any a, hanao trano isika any a, fa tsy hoe dona nampoana sy tsangatsangana fotsiny akory. Eritrereto anie ny fomba hataterahan' izany, angamba indray androany ianao dia hiasa ao anjaridainanao tsara tare, dia hita lehilahy anankiray mandalo akaiky ny toerana onenanao dia teny hoe ha iadanty. Avy eo mandroso makao aminao izy ary miteny hoe miarabo izano Adama, mahafinaritra any mandinika ny zaridainanao, dia araka hipetraka ianareo hanomboka iresaka momba ny fiainana hifampizara ny fifaliana irahana amin'i Jesosy. Hionona Mosesy koa ianao, ilay patriarika izay nandray ny didi folo no soratany ratsantanan'Andriamanitra. Dia hitantara amin'ny atsipiriany aminao Mosesy mikasika ny fomba namaky vakina ny ranomasina mena miaraka amin'ireo egiptianina izay manenjika avy aoriana sy ny finoanana nanan'izy ireo tamin'ny fandehanana teo anivon'ny ranomasina. Mbola eona amin'ny Daniela koa isika, ry Josefa, ry Elia sy ny sisa. Fa ny ambony indrindra mihoatra noho izany rehetra izany dia ny fionana miaraka manokana amin'i Jesosy. Ilay kristy antsika izay mato antsika, ilay nanana tanana voatroboko ny fantsika, izay antoka natonga antsika ho afaka mandova izany hasambarana rehetra izany. Ilay lehilahy izay nandray teo amin'ny lohany ny satro tsilo no fitiavany antsika, ilay iray ilay hanotokana nandatsaka ny rany ho a soanao ho antsika rehetra. Izao ny voalaza amin'ny Isaia toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby roapolo. Isaia toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby roapolo. Ary isaky ny volombolana sisa tsabata dia ho avy ny nofo rehetra iankohoka eto anatrehako ho Jehovah. Tsy androko izany fotoana izany, inoko fa anisan'izany ko ianao. Rehefa mijery anao Jesosy dia hanatsotra ny tanany iteny aminao hoe ndao hiaraka hitsangatsangana kely isika, dia miaraka mianika avoana kely ianareo, dia hoy izy aminao hoe jereo anie reto voninkazo reto hoe mahafinaritro, jereo ny violeta, ny raozy mafy kely, ny mena, ny manga, tsy misy samboninkazo tahaka an'ity, namboariko ho anao reto voninkazo reto ary nomeko loko manokana ny avoana ray manontolo ho anao. Nahoana? Sarobidy amiko loatra mantsy ianao. Eny, sarobidy amin'Andriamanitra isika tsirairay avy. Sarobidy amiko ianao, ilay tena sarobidy indrindra, ka dia niditra tao anatin'ny fialanaina matsiravina, niaraka tamin'ny fanaintainana, ny fijaliana sy ny aizy ny azo fijaliana, mba hahafahako mamonjy ianao. Misaotra anao nanaiky ny famonjena nataoko anao. Dia indro apetrany eo an-tsoronao ny tanany dia hoy izy hoe
tsy manana olo-kafatoana ho amanerana an'izao tontolo izao. Nataoko manokana matsy ny tsirairay avy aminareo. Ianao dia olo-tokana, fananako tena sarobidy, satria raha very anao aho dia tsy afaka ny anolo anao intsony. Eny, tonga tetỳ-tany Kristy niaraka tamin'ny lanitra manontolo, mba famonjena ho famonjenanao, ho famonjenantsika. Eny, ny famonjen'Andriamanitra dia lehibe lavitra noho izay mety ho tratry ny saintsika. Nydrafitr'Andriamanitra ho antsika dia tsy ahitakary ny saina. Move misy zavatra na olona mbola miazona anao tsy ho vonina ny fihevian'i Kristy. Amin'izao fotoana izao, Jesosy dia manomana anao mba ho afaka hiaraka aminy any an-danitra. Te hiaraka onina aminao mandrakizay re izy. Fanirianao ve ny hiaraka amin'ny mandrakizay? Tianao ve ny anolotra ny fiainanao ho azy, hanaraka ireo drafitra mahafinaritra izay fa nomanona ho an'ny fiainanao? Ry namako, andao entsika mibavaka ny fanapaha-kevitra. Rainay izay ny an-danitro, zavatra tokana no angatahinay amin'ny teny io ity. Ny any zavatra iriko dia ny iara-monina aminao any an-danitra, mandritry ny mandrakizay ary hitalanjona amin'ny fahatsoram-ponao. Izany koa ny faniriany reto namako miaino ny fandarana mikasika ny alasaro ny faminaniany baiboly ireto. Amboary ny fiainanay mba ho isan'izay handova zany fiainany zany zahay. Ampio izay amin'ny fanapaha-kevitra ho raisinay. Aza vela hisalasala, Jehovah, fantatrao ny ompony mpiaino tsirairay amin'izao fotoana izao izay maniry hiaraka aminao any an-danitra. Ampio izay amin'ny fanapaha-kevitra raisinay, satria olona malemy any izahay, mora lavo, efa simba ny fahotana ary fantatrao tsara izany, kanefa noresenao lahatra. Fa raha manaiky anao izahay, dia ianao no mihery anay mba ho tonga zanakao. Amin'ny anaran'Jesosy maherin'i Jesosy. Amen. Raha tianao ny hitondrana iambavaka ny fanapaha-kevitrao ho isan'ireo zanak'Andriamanitra, na tianao ny anavao ny fanoloran-tenanao an'i Jesosy, dia manasanao handefa izany amin'ny alalan'ny hafatra alefa ny telefonina. Raha misy fanontaniana tonga ho an-tsainao, na misy antom-bavaka angatahanao amin'ny fotoana rehetra, na koa misy fijoroana ho vavolombelona azonao zaraina, dia manorata amin'ireto adresy manaraka ireto: Page Facebook Feo Fanantenana, na ny laharany finday 034 06 787 62, 032 75 379 74. Manaraka isika dia mbola iresaka lohahevitra anankiray tena ahalinanao, mitondra ny lohateny hoe ny fandravana. Ka dia manentana anao hatrany hanaraka ity famelabelarana fanalana saronareo faminanianao amin'ny baiboly ity. Fidio hatrany ny lalàn'Andriamanitra. Manao mandra-piona vetivety ny namanao Eliandre Mitantso. Yaramu ni namini
lova miampita. Dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'nyity pejy ity feo fanantenana. Fandresena ny andro hariva ho tonga maraina ary ny sento mandreraka ny aina hanjary korana sy oby misesy fa tonga ny fetra ny fasana resy ny tany hamoaka ny babo ny ela hatramin'ny kely tsy azo ny avela ary ny biby masika andoha tsy maintsy hamoaka ny azany koa io ranomasina izay fantatrao tsy maintsy handoatra ny rembony tao rehefa miantso ny feon'ny mpapakatra ny marina manko tsy maintsy hiakatra hitsena ny tompo eo andrahona ambony ka tsy ho voazo ny fasany intsony anjely alikisa no momba hatreny ilay mpampahory tsy mba ho eny ary ny ratsy dia angasiasy fa lasa ny marina tsy nisy tasy efa niaritra raby sy eso nanompon'ny tompo tsy ny angesongeso korarany raha natsangana indray andovan'ny lanitra mandrakizay ary ho valon'ireo fisasarako ny tena kokoa mba miandry ny anjarako mpanoratra André Rakotondranaivo. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feo Fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana novokarin'ny Feo Fanantenana amin'ny teny Malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpona amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Feo Fanantenana. Mirary 24 ora finaritra ho anao ny AWR.